Efa tena mafy ny ady amin'izao. Eny an-tsena efa tsisy chou fleur intsony. Eny amin'ny lalan-kely sisa elah no afaka vidy an'ireny. Ohatry ny vidy moly e! Fa vao tratran'ny gendarme elah dia embarquer ry zalahy. Mama, mama, inona ny laoka? Chou fleur! Ah! Neny a! Za anie tsy tia chou fleur e! Aza mifampila vaniny ry Alex a! Za anie efa sahirana nitady an'io e! Ohatry ny mitady moly anie mitady an'io amin'izao e! Tonga dia enjehin'ny zandary mihitsy ary ako teo! Ka tsy mila an'io aho e! Ka na tianao na tsy tianao dia io aloha misy dia rehefa tsy eo ianao dia mijanona fa well e! Central, efa ato izay, sécurisez-ny daholo ny périmètre a! Tratra ato misy ramatoa mahandro chou-fleur! Avela misy mivoaka ao ireo a! Tena atao top secret mihitsy ary ity mission ity, tonga dia embarqueo! Eh! Aza misy mihetsika, bary tsara fany ity ataonao ity a! Ndao nareo hivoaka! Tsy fantatrareo angaha fa tsy azo hohanina intsony ny soufflé amin'izao? An! An! Fa, fa, fa ahoana izao ry mama? Manginy tena.